Andriamanitra indray sika raha mbola afaka miona ny lalan'izao afatra androan'izao. Sotra tompo fa mbola manome tombonandro antsika foana izy. Na manahoana na manahoana zavatra nandalo dia mbola omeny tompo tondromandro isika. Ary mbola afaka mifampahery. Mbola afaka mamahana anareo oron'Andriamanitra satria izany raha teo noafatra ny tompo tamin'ny Petera ny mbola afatra hatramin'ny amiko hatramin'izao hoe ti ava ianareo izy dia fany ondroko. Mamahana anareo ondrony Jesosy amiko zao fotoana izao. Ary dia misaotin'Andriamanitra mbola omeny zao fotoana izao ary matoky a fa manakambarany tompo manoloana izao vanandro iainantsika izao. Ivavaka isika aloha milohany izany afatr'Andriamanitra izany. Ry Jehovahandriamanitra rainay izay any an-danitra dia misaotranao izay raha mbola afaka indray iainy ny teninao. Sokafy ny fony olona rehetra indray izay mandre ity afatra ity. Araka ny vavaka izay ataoko foana tompo isaky ny resaka aminao a dia mba ahita ny fiainany manokana izy eo anatrehny teninao izay mivantana. Eo anatrehny toroteny rehetra mba hazahoany manitsy ny fiainany ihany koa mba hazahoany mamantatra tsara ny tena sitraponao amin'izao androm-pahavelomana izao. Ko dia sokafy ny masom-panahiny, sokafy ihany koa ny sofiny ary mpio izy eo mpahareresany teninao mba andray zay taridalana tiana omena azy amin'ity fotoana androany ity. Fenoan'ny fanahinao masina koa tompo, tendreo ny molotro, ampiteny amin'iray ankehitriny tompo, meo any teny zay tiana mambara rehetra amin'ny olona rehetra, mpanginy ny asan'ny nofo rehetra, ianao ny amangy ny olona rehetra tompo ary ameno a amin'ny alalan'ny fanahy masinao ka hiteny aho eo ambany fitarianao feno. Matokiny hinanao aho ray io, matoky anao a Jesosy eo fa hiasa amin'ny alalan'ny teninao ny fanahy masinao ho amin'ny olona rehetra zay meno ary amin'ny tenako ihany koa zay anambara amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany lavaka izany. Amen. Ny afatr'Andriamanitra zay tia nomenantsika androany taorian' izao moany midintsika izao amin'ny vanandro ny pentecoste zay iandrasana indray ny fahatongavan'ny fanahy masina. Ary io zava-dehibe mihitsy io satria rehefa miakatra ny tompo a dia alohan'ny akarantsara io dia mbola nametraka izy, nametra petraka afatra satra izy ary ho izy ny anjely dia mandeha ho avo ndray izy ary eo mpiandrasa anazy a dia izavatra be dehibe ifamafao eto to amin'ity tany ity. Noho izany haniraka ny fanahy indray Jesosy eto io lay andro lehibe zay andrasany tena kristianina maro fatserovana moa raha ny marina zao andanovantsika izao. Fampatsaivana ihany koa ny tiako atao aminareo fa rehefa tena miresaka amin'olona maro amin'izao fotoana izao a dia hitako fa maro mihitsy ny olona mbola mila mandinika tsara ny fiainam-panahiny ary tokony hamanta tena tsara fa ny vaninandro zay andrasantsika izao zay atrehtsika izao a dia vaninandro fiandrasana ny fehevian' jesosy eny amin'ny ranolanitra. Averiko foana io a ary mino fa nitory teny maro zay aminao koa dia tahaka an'izany ihany koa reo zavatra mitranga rehetra eto anivon'ity zao tontolo izao dia lakrosy maneno ampiomana ny olona rehetra fa ho avy izy. Ary ny zavatra tiako ambaranao antsika androany tsara dia zao ary raha ho avy izy a dia jerentsika tsara ho avy isy ny fitsarana rehefa ho avy ny tompo ho zany asan'ny apôstôly zay hitanareo eto amin'ity oranakity fito amby folo andininy fa telopolo sy firaika telopolo hoe nanendry any ray Andriamanitra hitsarana izao tontolo izao. Any amin'ny hebreo izy moa dia zany nambarany hoe hebreo toko fasivy andininy fa fito amby roapolo hoe tahaky nanendrenany olony ray mandeha ary rehefa afaka izany dia isy ny fitsarana. Ny zavatra tena tokony homanony olona izany a ao arinany io fa tongavana i Jesosy io dia isy ny fitsarana zay tsy maintsy tonga na eken'ny sainao izany na tsy eken'ny sainao na ino izany koa anao na tsy ino izany isy ny fitsarana. Ary tena zavatra sarobidy io a ary zavatra tena ambarany tenaAndriamanitra dia zao ao amin'ny daniela tena mazava mihitsy izy ao amin'ny daniela toko faharoa ambin'ny folo andininy faharoa maro amin'izay
ao amin'ny vovoko ny tany no hitsangana ohatra izy tsangana amatsana ny sasany voany amin'ny latsa mandrakzay ary ny sasany any fiainana mandrakzay zany ny zavatra miandro ny olona amin'izao fotoana antsika zao raha ny marina zany ny fahavelomanao zao de fanomanina ny mandrakzay ianao mila ny omana ianao hoe atao manao hoe na ekenyny sainao zany na tsy ekeniny sainao na inona koa zany na tsironao ho avo zany fotoana zany tahaky nanendren'andriamanitra andro anakiray afatesan'olo izy ary rehefa afaka zany de isy ny fitsarana noho izany zao vaninandro iainy atsika zao de vaninandro ny fanomanina ny mandrakzay atsika ataony devoly foana zay tseritreretanao an'io amzao fotoana atsika zao anyka veriverezina amy zavatra mafinaritra foana ny sainao veriverezina amy zavatra tsy de zava-dehibe foana ny sainao fa ataony itoditodika amy zavatra hafa foana ary na de ao amin'ny fivavana azy de be dehibe mihitsy ny zavatra fadisoana lalana misy iresaka aminao a itiro teny amro anyity zany hoe ny fanahy masina mitaridalina ny olona ao amin'ny marina rehetra zay ny lohateny ity afatra ity fa amn'izao fotoana zao zany mila mahiritra tsaratsika ianao zay mieno eto mety efa mivavaka ianao mety voasambany koa ianao mianzao afatra izao fa zavatra apetrako aminao a de ato avy azo atoka ny mandrakzay ary ny fanomana ny mandrakzay de zao andro mpahavelomana izao faroa zao andro mpahavelomana atsika zao koa de fotoana mety atongavan'ny fahafatesana tampoka tsy apozo tao mihitsy a zavatra anakoroa zany ny fotoana lehibe anasany fatongavan' jesosy sy verany a ary ny andro helantsika eto amity zao toy zao ity tsy maintsy ho avy io noho izany a voankiko zany ny masinao de miafiky miandro ny zany fotoana de be zany ianao ary mila ny omana ihany koa ianao fantatry ny devoly tsara ny toerina zay isy ianao raha ohatra ka hoe tena voavonjy ny fanahinao ary tsy tiany ianao tonga any satria tany izy ny voaroaka ka ianao rehbirehibeny amin'ny zavatra maro isan-karazany ianao amin'ny filaminy nofo isan-karazany ataony manadino zany misy lanitra zany ataony manadino hoe tsy misy zany mandrakzay zany ary ny mpivavaka ndraiky any amin'ny favana koa izy mbola mameny mafy koa izy aseny manompo fotsiny olona manompo manompo ataovy zao nefa raha mandinika tsara ny teninambaran' jesosy tsika de mazava nge amin'ny matiotoko fafito tsy zerika manaoko tompotompo koa izy izy no andovany mandrany fiaina mandrakzay de jereo tsara maro amina sasany maro am'zany fotoana zany hoe efa nanao asa mahagaga tamin'ny anaranao zay efa na aminany zahay de ozy ny tompo tsy fantatro akory ianareo atsayatsay mialah amiko eo le avana tena mila fitandrimana tsara ary ny fingonana sirika marina de bedehibe amanompo ny tompo e zany ny fiandrasana tompo manompo tsy misy maharatsy an'izany tsara zany fa misy fitandremana tsara mihitsy ny tokony ataotsika ary mety anampy anao amin'ity afatra androany ity satria misy dingana mbola tiako taritana saintsika olonan'izao fa fanomanam-panahy zao za zay mitory plazantsaranao zao a de manomana ny mandrakzaiko aho ary ataoko azantoka tsara ny mandrakzaiko raha vankipo ny masoko ianao koa zay mianao eto ataovy azantoka ny mandrakzaiko fa tsy maintsy isy ny fitsarana ny sasany ozy hoany amin'ny latsa mandrakzay very zany ay amin'ny elo mandrakzay ary tsy ho tantonao io tsy ho tantonao io any jesosy mbola anao fanoharina koa tamin'ilay mpanankarena zay migrabona tety ambon'ny tany tamy fafinaretany nofo maymay gazo inanatsy io mba irao mba irao zy lazarosy a hitondra rahankely tsisy afaka fanatona intsony manana andreo mpamofo n'andriamanitra mihina izy ary sambindra ny avana ny tiako hiteretina aminao ny rano nitoriteny zay ambarako matetika voalohany indrindra de ny anananao antoka fa tena tafiditra ao am'izany atao hoe lalany mandrakzay ianao ny faharoa toriteny zay ampirako ihany koa mba nananao fahirezana eny an-dalana iny ka tsy tehitra amina olony tsy etehitra amina fiangonana fikamarana fa etehitra amin'y jesosy kristy rery de ny tenin'andriamanitra zany hoe manofana ny olona koa zany mba azaka tena tsara miantika ny fotoantsarotra rehetra misy fotoana kely avana
tsy misy olona afaka ampahirina tsony satria ny olona koa sahirana e fa ianao rery miatsika ny zavatra manahirina rehetra, ianao rery miatsika ny fotoany sarotra rehetra. Ka rehefa manana an'le herin'andriamanitra zay de tadiovy tsara, afaka misedy ianao na ianao rery azy, satria am'izay fotoana zay a tsy irery intsony ianao fa kristy ao anatinareo. Aleo mihina ny tiko mbola hitahita masaintsy anamafy iny io androany, anamafy iny io asan'ny fanamasina io. Fa io asan'ny fanamasina io raha va be deaibe o amin'ny teny amin'ny olona hoe fananay fanamasina e fotrany zao a, fa androany aho mba hitarika aminao kely mba anananao antoka tsara fa efa nalay fanamasina ianao zavatra mbola mampatahotra koa iafa nary mampalahino am'izao vanandresika zao. Zay fiangonana milaza azy lehibe sisis de mbola milaza fa mifandraisana fanamasina de lova va amin'ny ray aman-dreny ifandovana. Ka rehefa ohatra ka nandray vita batisa na efa mpivavaka ray aman-dreny de mifindra ao aminy fanamasina, tsy riavana fana ny ao anatin'ny olony fa tsy fanamasina. Ary ny fanahy io hoe afahana mifandray amin'andriamanitra, io no anatin'ny olona aloha. Fa rehefa avy eo zay fanandray jesosy de miditra ao aminay zay ny fanamasina, tsy fandovana io tiko zany, mila mandinika tsirairay avy. Azay zavatra zay tiako apetraka sara aminao hoe taminareo hoe androany a de lohateny afatra ny ranotidiny hoe taridalana amin'ny mahafahamarinana na amin'ny marina ny fanahymasina. Azonao tsara lavana am'izao fotoana zao a de zao be deaibe ny mpampianatra, be deaibe ny mpitory teny, be deaibe ny fiangonana ary volazany eo matetika efa amin'ny roapolo fa isy izy ny mpaminany sandoka, misy ny faminanina sandoka, misy ny fiangonana dehibe sandoka, misy ny toroteny sandoka, misy mpitoroteny mihitsy aza. Mila mamantatra n'izany tsara sika ry avana, mila mamantatra tsara ny fanahyto anatoko tokony ho fantatra hoe iza moa olo ny fanahymasinao anatinao ny mampafantatra an'izany, mampafantatra anao ny amiko ary ny fanahymasina atao anatiko ny afantarako an'ireny tsirairay avy mpampandriamanitra sy ny fiangonana tsirehavy ireny. Tsy mila anarana man'olona zany a fa andriamanitra mihitsy ny mita ao anaty ary ny fanahymasina ao anaty. Zao nambarany tenaandriamanitra lazantsara anzao natoko fahevina ambe folo andehan'ny fahenina ary io tena zavatra anakiray lehibe a le fahenina ambe folo hoe fakitsika ny anaran'i jesosy io mba atonga atsika tena hifantoka bebebe amin'ny tenin'andriamanitra mba azahoantsika iorina tsara ambonin'izany tenin'andriamanitra zany. Filazany tsara zao natoko fahenina ambe folo andehan'ny fahatelo ambe folo fa raha tonga ny fanahin'ny fahamarinana dia izy mitaridalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Tsy teno azy izy fa izay reny no lazainy avokoa ary ny zavatra ho avy azy dia marany aminareo. Rehefa tonga fanahymasin'andriamanitra io ravana de mitaridalana antsika ho amin'ny marina rehetra, marina zay zavatra jerenyny masinao, inona ny marina tokony ho jereny, ny zavatra inonony sofinao, inona ny marina tokony inona, ny zavatra teneny ny vavanao, inona ny marina tokony ho teneniny. Ifanahymasina io ao anatinao ny mampafantatra anao zany fahamarinana zany. Koandroandry avana de tena iresaka aminao mihitsy a fa misy dingana tsy maintsy taterahanareo, tsy maintsy taterahantsika tatera dingana efa nataoko moa zany matoa miresaka aminao nandritran'izany fotoana zay ny rako ny anatao amin'ny tompo zany de efatra ny dimampolo taona niara-niaina tamin'ny tompo jesosy aho ary nezaka namantatra tamin'ny lalana rehetra misy mpitory filazantsara be deaibe ny fanena tamiko, fiangonana be deaibe ny fanena tamiko, mpitondra fivavahana betsaka nefa nitaona hoe makanisa ty makanisa ry fa ny fanahy atao natiko mihitsy mampafantatra hoe fataro ny zavatra rehetra tazony mafy zay tsara. Ary mbola natonga hijoro tahaka an'izao, natonga mbola hitory ny filazantsara de zao ny tompo nampafantatra fa izao ny lalina izako no lalina sy fahamarinana ozyny tompo. Veriko tsara zaho no lalina sy fahamarinana ary fiaina, zaho no marina ho ny tompo. Io zany ny zavatra tena tian'andriamanitra apetraka, io jesosy io no marina ary io jesosy io no fanahymasina. Zany mila madinika tsara sika ao amin'ny korintianina de tena milaza mihitsy fa
iray ihany ny fanahymasina siny io jesosy io ary ndrany amako tena be dehibe mihitsy ny olona miteny hoe ohatrany hoe saran'ny olona zany le fanahymasina sy sy jesosy io fa ny korôntianina mihitsy de milaza fa tsy iza koa ny fanahy fa ny tompo ihany ary zava-dehibe zany ryavana ka ndasonge ho jereko aminareo kely io tenaandriamanitra io mba azahoanareo tena manamafy olona korôntianina toko faharoa andiny fahatelo amin'ny folo akitsika amin'ny alalan'i jesosy io a mba azahoantsika manamarina zany fa ozyny korôntianina toko fa korôntianina faharoa toko fahatelo afady tompoko andininy fafito ambin'ny folo ary ny tompo izany fanahy izany ary zay toeran'ny fanahyny tompo no toeran'ny fahafahana raha misy zany no milaza fanandray an' jesosy de mazava azy fanandray ny fanahy masina izy fa iresaka aminao tsara hito rovavy eo iresaka aminao a tsy maintsy azonao antoka tsarany ny atao hoe fanahy masina zany de fanahan' jesosy ary rehefa namirain' jesosy de idirany fanahan' jesosy mbola eo ihany koa ny romanina raha mandinika tsara ihany koa anao amin'ny romanina toko fahavalo andinin'ny fasivy raha misy tsy manana ny fanahyny kristy de tsatsy izy jerontsika tsara ny olona zay milaza ny tena ny fanandray fanahy masina de nandray ny kristy ary io lavana tena tokotsiana zara manahondry zany kristy fiainany zany zay nandrayn' jesosy kosa de nandray fiainany tsy nandray teoria na nandray atoko mpivavahana fa nandray fiainana zavatra tena sarobidy io ary io avana tena voti ny toro teny foana zay ataoko hatramin'izay mba azahoan'ny olona mahafantatra tsara manana antoka tsara fa mizotra makany amin'ny lalana mandrakzay izy zavatra tena sarobidy afatra apetraka aminao ty a satria raha hoavy tapoka ny tompo na tonga koa ny fotoana tapoka elana eto amity zotro zao ity de mila fantatra tsara rehefa avy hoe lasa ny am'ny tompo fa lany avako rehefa matopotsiny olona de lasa ny tompo izy ny tompo na ve mariny zany fandrina sy etaeto zany fa ny fahamarinana de tsy mainty jerentsika ka ny fanahy masina de fanahany fahamarinana ry avana ary ny fahamarinana de jesosy kristy tompo ny fahama ny lalana de jesosy kristy ny lalana azahoana miroso amin'izany mila azo antoka tsara zany tiavana ary hitalidalanao amatsy amin'ny ty atao hoe fandraisanyio jesosy satria be deibe ny olona misy olona miresaka amiko tao hoe za efa nandray jesosy dalana maro be zany efa ohatrany tsy hitako be ihany la izy fa ohatrany reradreraka ihany andrandray ny andalana eny to tsy hitako marina de ozy fotsiny any ambarako hoe avereny kely izany atao hoe fandraisana any jesosy zany sao de diso lany sao de diso hevitra ianao fa zany nandray an' jesosy zany tiavana ary mbola tena zavatra lehibe azy tena tambarako anao teo romanina io romany io manko matetika tena ambarany olo le manaika jesosy kristy raha romanina toko favoalohany de nyfasivy raha manaika jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa andriamanitra nangalasy tamaty de vonjeny ianao jereo tsara manaiky amin'ny vava mino amin'ny fo mandray an' jesosy ho tompo amin'izay zay le hoe mandray jesosy mito anatin'ny fotsika io jesosy kristy tompo mito ao anaty fanahy masina mito ao anaty midikan' zany amin'ny fotoana anakiray fa iresaka aminao matsy rehefa avy eo le tena dingarazona mihitra mihitsy le io nanay ataon'ny olona mamaika fotsiny hoe rehefa natao batisa mbola kely nao de efa nandray fanahy masina nray an' jesosy rehefa natao batisa andehibe koa ianao de tsy iriavana tsy fombafomba io fa fiainana misy zavatra dingana tsy maintsy tokony ataonao io mba ahafahanao tena mahatsapa mihitsy fa niditra tao anatinao ny fanahy masina nydikany zany niditra tao anatinao jesosy fiainana ka lasa fiainanao zany le fanahy masina lasa fiainanao zany jesosy ary mbola zava-dehibe koa azy de tsy iza koa jesosy izy fa ny tenin'andriamanitra amin'ny filazantsarany zany natoko voalohany ary ny teno izy de tonga nofo kanonina tamintsika noho zany mila azo antoka tsara io ny zavatra toroko anao zany eo tiandro androany ity de zao ahoana ny dingana marina tokony atao amin'ity atao hoe mandray an' jesosy ho tompo sy mpamonjy ity mety teny aminao zavatra zany foana ny elanazy atra verimberina tsy maninona mahatsara nareo ny teny verina
satria mizavatra be dehibe raha rehefa mifanenanena amin'olona betsaka, rehefa mieramienomeno olona feo betsaka, rehefa manometraka fandiana be dehibe amiko ny olona, dia misy zavatra tokony ho jerena ny fiainam-panahy fototra aloha, tena nandray any io famonjeny io marina ve ny olona, ndrane any fivavahana na leverin'olona rehefa tonga tsisy ty manafaka amina problema. Ary zany moa tsy ny fomba isotonany olona amin'izao fotoana zao, tongava ty fa ty misy fahagakana ty misy any zao, dia ny olona koa rehefa avao marina koa izy fa zay io misy tsinona koa, ary dia ny heverin'ny olona mihitsy rehefa mivavaka izy ny antony hivavahana sy andraisan'io jesosy io dia anafaka ny problema io tsy riavana. Diso zandro ny tenaandriamanitra, jereo tsara Matio toko voalohany ndiny faraky amin'ny roapolo, ary ny anarana teo ana jesosy fa izy namonjy ny ho afaka amin'ny fahotana. Zay ny antony natongavana jesosy, ny olona zay tena nandray jesosy marina vita fiavanana amin'andriamanitra ary mivelona ny fankatavana ny tenaandriamanitra dia tonga velona ho amin'i jesosy, zany hoe vita fiavanana amin'andriamanitra izy ary mivelona amin'ny fankatoavana ny tenin'andriamanitra. Zany liavana ny tena tian'andriamanitra apetraka rehefa tena amin'ny jesosy marina ianao, ary io liavana ny tena tiako apetraka mihitsy a mifandraisan'io jesosy io liavana. Ndraindray a raha misy leo fomba ohatsy ary firasan'ny tenin'andriamanitra hoe mika mivava za efa ny teny hoe manaiky an'i jesosy kristy ho tompo sy mpamonjy eo masinaoka dia vita ny famo, tsy zany mihitsy, ao anatin'ny foao mihitsy no tenin'andriamanitra ho jerena. Manaiky an'io jesosy io veo ianao voalohany indrindra ho izy ny mpamonjy manafaka anao amin'ny fahotana, zany hoe mamerina anao ho amin'ny fiavanana amin'andriamanitra. Zay no teo afaka amin'ny fahotana, mino zany va ianao fa ho anao zany mamerina ny olona, amerina amin'ny fankatoavana ny tenin'andriamanitra, mamerina ny olona n'andriamanitra natongavan'i jesosy. Zany no teo afaka ny fahotana, afaka zany le tsy finoana ny tenin'andriamanitra fa manomboka verina amin'ny fankatoavan'andriamanitra ny olona. Mila fantatra tsara zany, anapa-kevitra ianao vonona anaiky ny teninao andriamanitra manomboka eto amin'ny fiainako, mino a fa ianao jesosy tonga manafaka amin'izany finona aloha jero tsara, ary manaiky azy hiditra anatiny fiainao amin'izay. Zay ny tena zava-dehibe ho tompo zany avana rehefa tena nandingany izy io tokoa de be dehibe ny olona anatrany manoko totoany izy io fa rehefa tena mandingany tenin'andriamanitra io fa mba azony olona tsara moa zany eto hoe manaiky ho tompo any am'y malaky toko voalohany de ny fena izy de raha tompo a aiza zay taotra, zany hoe raha nanaiky an' jesosy kristy ho tompo ianao zavatra sarobidy ry avana. De ambarany tenin'andriamanitra iny koa hoe tsy tompo ny tenanao intsony ianao fa jesosy ny tompo ny fiainanao, tsy zay tianao atao no atao, tsy zay mahafinaritra anao atao. Jereo fisengany mitoeram-piasanina hoe raha manaiky ny patron ianao anao ho tompo, tsy maintsy zay fitsipika atao no arahanao, zay ny ekenao hipatron ny tompo. Fa raha vao tsy manaiky eo, tsy manaiky ny fitsipika eo anao, mazava ho azy fa na ianao voaroka ny tenin'andriamanitra raha tompo ao izy aiza zay tahotra, zany aiza zay hakatoavana, aiza zay fanekena ahy tany tondra ny fiainanao, tsy tompony tenanao intsony ianao izy ny tenin'andriamanitra raha vao tonga ao anatinao ny fanahoasan'andriamanitra. Mibaiko ny tenanao manontolo izy saina vatana fanahy, zany ny jesosy tompo. Ary ny baiboly ity dia manome toro lalana fitsipika itezanao ny aminao manontolo, ifitondratenanao io jesosy marina mandeha amin'ny fahamarinana, jesosy masina mandeha amin'ny fahamasinina. Le fahamasinina io moa koa tena zavatra sarobidy, itoetrany jesosy mihitsy io fahamasinana io, madio fitondratena any anaty sy ivelany. Amin'izao fotoana zao ny laha de mandraka tsy mijery zavatra ety avelany fa ny anatin'ny fony tsiry avana io tempolin'andriamanitra ny tenanao, ny fitafinao io be dehibe ny avana nomanao hira fitona filazantsara be dehibe ny pola, nefa le fitafina tsy mendriky ny filazantsara kory, tsy mendriky ny fahamasinan'andriamanitra tandrimo ia araky ny tenin'andriamanitra hoe
maro amiko ny teny amiko hoe efa nanao an'izao, efa nanao sambagaga, mba averiko fa nkitory teny tsy mampaninona mihitsy, sao de izy tonga amin'ny teny frantsay mauvaise surprise ho anao eo anitrehan'andriamanitra. Fotoana ny fandiny teny zao, ary matoy anao mbola mino ty afatra ty, mbola fotoana zao mila mandiny tena tsara ianao, ekenao marina nao hoe zah efa ndraiky jesosy ho tompo sy mpamonjy ahy, mpamonjy aloha jero tsara, mpamonjy anao ho afaka amin'ny fahotana, zay mpamonjy anao ho afaka amin'ny tsy finoana sy ny tsy fankatoavana ny tenin'andriamanitra. Ekenao zany ve ny tenin'andriamanitra mampianatra anao andeha amin'ny fahamasinana? Ny ekenao ve ny tenin'andriamanitra? Ny tenin'andriamanitra mampianatra anao andeha amin'ny fahamarinana? Ny ekenao zany ve sa zay sy zay tianao zay mahafinaritra anao zay mahasoa anao ihany? Tandremo tsara, aza miteny hoe efa nandray an' jesosy ho tompo raha tsy manaiko baikony aminao manontolo iavany, fa sao de mavitaka ianao. De tenin'andriamanitra izy zany a napetrak'andriamanitra hitondra ny fitondratenantsika manontolo, ary tena ho hitanao tsara mihitsy fa rehefa tena tapitra am'izany ianao de hitanao tsara mihitsy fa afaka miatika ny fotoany tsarata rehetrarehetrarehetra anao na ianao irely aza, ka tsy misy nitsony ny olona mety sahirona amin'ny antony samihafa raha ianao rery. Noho izany androan'andriamanitra mbola te hamerina anao tsara mihitsy eny amin'ny lalana, mba tsy tonga anao diso fanantenana raha ekipy ny masony tapoko de tapoko fingatsika tsy fantany koa raha zao fotoana farany koa mbola hafahako mitory teny ho anao koa fandroany koa sady azoko antoka fa mbola fotoana azonao manapa-kevitra samy ireny tsy rana amin'izany izy io, tsy rana amina pastera, tsy rana mpitondra fiavanana, tsy rana amin'ny vady, tsy rana ianao manokana mihitsy manapa-kevitra manaiky ianao a jesosy tompo ife ny fiainako manontolo. Io no te olona nateraka indray, ny olona nateraka indray a olona tena tonga olona vaovao tontolo vaovao ny ainana am'izay lalina vaovao ny izorana zany milaza hoe atandremo tsara varina afangaron'ny olona mihitsy tokoa le hoe mino sy ny mandray zavatra digana anakiroa koavana ankezabiny io e mino aloha de raisina am'izay izy ary ny raisina de ao anaty ary miaramiara ao foana tsy mandeha reny intsony ianao raha vo ao anatiny jesosy io ary tsy eo akaikinao fotsiny fa ao anatinao. Hoy ah teo manao hoe zay ngaho ny hitokamaranana ty afatra ity le kolosianina nambarako taminao ty hoe io mihitsy ve raha isio jesosy kolosianina toko fahatelo andininy fahatelo sy fahefatra anisan'ny tiga anakiray aleo tena ao anatin'ny toroteny foana matetika mba fahatsika mihitsy miorona tsara kolosianina toko fahatelo andininy fahatelo sy fahefatra fa efa maty ianareo izy izy zareo tsara ary miara miatitra kristy bakitsika tsara ngeo hoe alovakeko tsara fa sao de misy diso ka manjary sahirany ianao amin'io kolosianina toko fahatoko itsika naran' jesosy a kolosianina toko voalohany andininy fa lasolovakitsika kelina zafady tompoko ma afahatsika mihitsy kolosianina toko fahatelo a andininy fahatelo sy fahefatra zafady tompoko kolosianina toko fahatelo andiny fahatelo fahefatra fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafinao amin'ny kristy ao amin'andriamanitra. Raha iseho kristy fiainatsika de hiara iseho amiko amin'ny voninahitra ianareo. Raha iseho jesosy fiainana eny amin'ireo lanitra zany a mitovy amin'la fiainanao fiainan' jesosy mandeha amin'ny fahamasinana mandeha amin'ny fahamarinana zay ianao vo afaka mitsenan' jesosy eny amin'ireo lanitra zay anao afaka mandovan'ny fiainana malakizay. Zany hoe efa maty le olona teo aloha fa tonga olona vaovao ianao, efa maty le filana teo aloha, efa maty le fitafiana teo aloha, efa maty le fihetsika teo aloha, efa maty le fomba fiainina teo aloha fa tonga fiainina vaovao. Raha misy olona amin'ny kristy izy de olona vaovao izy, tena olona vaovao mihitsy. Io no atao hoe nateraka indray ny olona riavana, miova mihitsy ny tontolony, ataovy azo antoko riavana ary nydingana tokony ataonao riavana. Zay ngamba no marako azy de zao manana fara-pakevitra tsy nkirina amin'izy na amin'izy ho ah io
mety galana amin'ny mpiaraka mivavaka moa mpiara-monompo aminao ary moa zany hoe tsy manompo tsony manompo aho hoe fa manomboka mandinika ny fiainako amin'izay eo anatrehan'andriamanitra aho jarovo tsara ry avana ny fanompoan'andriamanitra raha ny marina dia fotoana anankiray zay taomana ny olona hanaiky an'io jesosy io io ary tonga olona vaovao zany ny fanompoan'andriamanitra na iny io na amin'ny endrinyiro na amin'ny endrininy zany ny tena zava-dehibe noho izany ny fanompoan'andriamanitra rehetrarehetra na inyiny nataonao fanompoan'andriamanitra dia fitaomana ny olona hino sy alaiky an'i jesosy ho tao sy mpamonjy fa raha mbola asa soa fotsiny nao taonao tsy mbola izanona izy natongava an'i jesosy dia nanafaka ny olona amin'ny fahotana noho izany mila mandinika tsara ianao ry avako malala rehefa nanafika ny goliata nge jereo tsara davida davida nge ka lehilahy kely fa goliata ngezabe vatokolonjy fotsiny de nampianjara azy tsy ny vatokolonjy tsara akory ny hoe tsara ty vatokolonjy ty ka maranitra be de nafaty any goliata fa le fony davida ny fiainany davida misy mpandritry ny fiainany nandeha tamin'ny fahamasinany nandeha tamin'ny fahatahoran'andriamanitra no nampiasan'la vatokolonjy de nampianjerany goliata ary zany de ny amin'andriamanitra na tsara toinona aza ny hiranao nefa ratsy ny fitondratenanao ratsy ny fampisehoanao ny tenanao manokana tsy mahazery goliata zany tompoko rahamaraha nataonao manahona nataonao fihetsiketsika ty avelany nanotoro teny koa azy na inyiny natoro teny atao ka tsy madio tsara ny fo tsy masina ny fo tsy mahazery goliata zany ryavana ary tsy mahatafidin'olona anatin'ny fanjakan'andriamanitra zany fa zay tsy mandeha amin'ny fahamasinana tsy ahitan'andriamanitra ryavana ary rehefa tafiditra ao anatiny nao io fanahymasina io io jesosy io zao nytoetra tokony ananao madio fitondrateny ianao masina jesosy kristy de masina madio fitondratena fa nerasera tamin'olona rehetra izy fa nerasera tamina vehivavijanaka izy fa nerasera tamin'ny veao tsaratarina izy fa tsy latsaka tamin'izany fitsangajakana zany izy be deibe koa ny mpitondra fanjakana be deibe ary vaoka saika atao mpanjaka tsy zany mihitsy ny mamaiky an' jesosy nandeha tamin'ny fahamasinana foana izy ary nandeha tamin'ny fahamarinana be deibe ny namandropandrika azy be deibe ny namandrika azy fa njoro tara tamin'ny fahamarinana araka ny tenaandriamanitra izy ary ny anakiray lehibe ry avana voalohany zany raha tena nandray ny fanahymasina ianao nandray jesosy ianao de mandia tsara ny fitondratena masina sy madio faharoa amin'ny fahamarinana zavatra zay ataonao any ampiasana eo mivaritra naizanay zay lenao manao ny marina ianao ary ny fahatelo zay voalazany hebreo manana hery tsy fanahosy ny zomenanareo fa fanahy mahery mila fahirizana ianao mahery mandrisy ny fakapana rehetra zay mety miseho be deibe ny fakapana tsy maresy fakapana ianao raha jesosy ny velona ao anatinao amin'izao krizy zao be dabe ny olona nytanitanina amin'ny volo be deibe ny olona zany tsy maresiny zany ianao raha jesosy velona ao anatinao ao anatinao jesosy jesosy ny mandresy fakapana misy zavatra be deibe mety hitranga ny fanenjeny sy ny fankalana jesosy velona ao anatinao araky ny tenaandriamanitra hoe fahavalony zay fahavalinareo a zay manetsika anareo de manetsika amin' jesosy fahavalony zay fahavalinareo izy ny fehdina rehetra zay ny fironina mety tsisy aminy raha misy miady aminao raha misy mamelanao jesosy no miditra an-tsehatra zany no jesosy velony mahery fa na mahery no menatsika mandresy fakapanahy mandresy fahotana ary mandresy ny herinyo maizina rehetra zany ny fanahan' jesosy eo anaty mila fantaritsika zany afaka manderirina ianao tsy voateritady olona risirisy foana raha misy de ony fa ianao afaka manatika ny adympanahy rehetrarehetra zany no te olona nandray ny jesosy kristy ry avana zany hoe mandeha nyterankely tsika ra tena andray jesosy kristy marina ianao a ho tompo sy mpamonjy manaiky azy ifeny tantaram-piainao manaiky ifeny fianao manontolo ianao ia fianao manontolo izy de ny tenaandriamanitra zany io jesosy io manaiky ny ionao raha tafiditra marina anatinao jesosy io mandeha amin'ny fahamarinana ianao amin'nyzavatra zay ataonao amin'ny varotra zay ataonao any ampiasana zay ataonao amin'ny fiainandavanao anatiny tokantrano ataonao mandeha amin'ny fahamarinana ianao ary ny fahatelo raha tena ray jesosy marina anao nareo fanahymasina fanahy maherina eo anatinao fanahy mahery afaka manohitra ny fakapanahy afaka manohitra ny ady rehetra ataonivozoto zao a ary manana ny fiadanam-po ary manana ny antoka amin'izay ianao fa raha miala eto amin'ity zao toy zao tya
dia hitan'i Jesosy ianao. Andova ilay mandrakizay ianao. Zavatra ireko fanariavana ny tondrako am-bavaka ho anareo, zay mino ka manaikaizany dia zao, maiaraka itsainany tompo isika ilay andro any, ary mba samy andova ilay mandrakizay. Zany fanambahirin'ny fanahiko, mba ho betsaka isika itsenan'i Jesosy, akatoavin'ny tenin'Andriamanitra, akaiky izy, aoka androso isika, asa mibezaka, ataova mangina ny vavaka, manala fanapa-kevitra tsara hoe manomboka androany aho. Zavatra tsy hodignana ataoko aminao zao a, dia zavatra niainoko zany, ary nataoko zany, hitako tao anaty baiboly zany, tahaka ny nataon'ny zanaka Adama, tahaka ny nataon'ny Zakaiosy, tahaka ny nataon'ny Petera, tapa-kevitra mihitsy izy, hanaiky an'i Jesosy io. Ny tompony ampaherinareo a, ny tompony tapi-dalanareo a, ary ny tompo koa ny hameno herinareo mandrakariva, mba tonga anareo ho vavolombelona matoky na dia mandery azy, satria tsy irery ianao fa raha nandray Jesosy ianao dia velona miaraka aminao Jesosy Kristy fiainana. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra ihany ivavaka isika. Dia Jehovahandriamanitra rainay izy any an-danitro, sotranao ary mbola afaka nanambara izany, ianao malala tsara ny atao anatin'ny foko. Raha misy teny tompo tsy araka ny sitraponao dia koseho zany eo anatin'ny fony olona tsirairay avy, fa ny teny avy aminao kosa tompo dia ampaniriho anatin'ny fony olona, tsy iverina fonany aminao tokoa ianao raha tsy ambina ny zinany ranao. Mba tsy ho diso fanantenana ny maro amin'izao andro farany izao, alohan'ny fiavianao Jesosy, manatika fotoana sarotra izao tontolo izao, ny olona manana anao Jesosy dia zao manana fanamahery, ny olona tena eo aminao Jesosy tafiditra ao anatin'ny fiainana mandrakizay. Dia mbola eteryty zao toy zao ety, miaina ao anatin'ny tontolony mandrakizay miaraka aminao, ary ianao nefa vony karakara azy mandrakariva hoe ny zanako sy taniko izao taloha tidiko. Petrako pelatananao ny olona rehetra tompo sy nandray zao afatra izao, mba sany tsy diso anjara avy aminao, matoky ny fitiavanao aho. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovako izany vavaka izany. Misaotra raha io, misaotra Jesosy ary misaotra ny fanahy masinao. Amen.